Arahabaina manokana isika rehetra izay manaraka izao fandaharana izao ao anatin'ny vavaka manokana ho an'ireo izay mangata-bavaka. Androany dia misy anabavy anankiray mangataka vavaka ho an'ny rahavaviny, Lala no anarany. Tsy salama izy io ary maniry izy ny mba hahasalama izany rahavaviny izany. Maniry ihany koa anefa izy ny hahatonga ny tenany mba hahatoky sy hijoro miaraka amin'Andriamanitra. Misy tenin'Andriamanitra omena azy, irina mba hampahery azy sy hahatonga ny rehetra izay mitovy toe-javatra iainana tahaka azy ho amin'ny fahatokiana an'Andriamanitra. Izao no vakin'ny teny hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Akaiky ny manana fo mangorakoraka Jehovah ary mamonjy izay torotoro fanahy. Maro ny fahorian'ny marina, nefa Jehovah manafaka azy amin'izany rehetra izany. Ny Tompo anie hanafaka anao eo amin'ny olana ary ny Tompo anie hanampy anao hanome fahasalamana ny rahavavinao ary hahatonga anao ho tafatsoa. Andeha hivavaka isika. Tompo Andriamanitray ô, tsy miafina aminao ny anabavy izay maniry ny fahasalaman'ny rahavaviny. Te hijoro ihany koa izy amin'ny fanarahana anao. Misy nefa ireo sakantsakana maro samihafa, na amin'ny alalan'ny asa izany na amin'ny alalan'ireo fianakaviana, na koa amin'ny alalan'ny fiaraha-monina. Andriamanitro, hampahery azy Ianao. Hahatanteraka ny teny fikasana izay nambaranao tamin'ny alalan'ny Salamo izy, ka aoka homba azy Ianao. Ianao no hijery azy mandrakariva ary hampitraka azy, ka ny zavatra rehetra lalovany, ny tsy fahasalamana misy eo amin'ny rahavaviny, dia ho tapahanao ny fanapahan'ilay fahavalo, ka hahazo fahasalamana izany, ary ho tonga amin'ny fahatahorana anao ihany koa izany rahavaviny izany. Irinay, Andriamanitro, ny mpanomponao izay mangata-bavaka androany, dia ho tsinjovinao manokana, ka raha hiteny izy, dia hahefa, Raha hijoro izy dia afaka hitondra ny fahazavanao ary koa raha hanatanteraka izy dia hahatontosa izay rehetra kasaina. Koa ombao izy, tahirizo izy ary tazomy mandrakariva eo aminao. Amin'ny anaran'ilay Jesosy tia azy no anonako izany vavaka izany. Amen.